Faly miarahaba antsika amin'izao andro mangatsiaka avy orana aty la Frantsa zao amin'ny firy zao, amin'ny 11 sasany angamba zao aty, na tsy haiko amy 1 sasany any aminareo. Fa de faly miarahaba tompoko, miondrika am-panajana eo anatrehan'ny voninahitrareo zao olona sola vatony sola voatavo zao amin'ny avatia Paris. Ny zavatra ialako tsiny aminareo aloha de zao a, tena be asa be tsika satria maro ny zavatra homanina ary le fifaninanana koa eran-tany tsy vita moramora, ary plus on avance, plus le combat s'avère rude et dur et ça nécessite beaucoup de concentration, surtout amy zavatra atao, ary mila fitandremana be satria sao de sanatria midona amy rindrina. Ary le izy tsy afenina fa misy tena hoe 200% amin'ny raharaham-pirenena mihitsy mamela anareo tsy afaky ny laza hatreto aloha, satria noho ny antony maro samihafa. Na izany anaty zany dia ny zavatra azoko tenenanareo dia isy fihaonana lehibe zany atya entre ny ministry ny raharaham-bahiny malagasy sy ny ministry ny raharaham-bahiny frantsay. Fihaonana ofisialy izy io, ary tsy ho ela koa dia aorianan'izay dia isy ny fihaonan'ny filoham-pirenena samy filoham-pirenena ao anatin'ny fandehany raharaha. Zay ihany ny azoko lazaina, fa aleotsika hiditra amin'ny zavatra rehetrarehetra man nresahana sy nresahan'ny sarababem-bahoaka sy ny hitan'ny olona amin'ny alalan'ny fanabadoana sy ny fanatsatsoana. Nandritry ny tany amin'ny taona 2013 angambany iny, na rehefa tsy afaka nanao ahako ho candidat présidentiel, dia nandao kely any Madagasikara, dia nipetraka 6 volana tany Dubai, de nivezivezy tamin'iny toerana iny. Ary zay zavadray nataoko tao anatin'ny 2 taona, satria rehefa tany a 6 volana de hitako hoe ah, tsary ty tanàny ty, mila zavatra azo jerena ahoana ny opportunité d'affaires mety atao aty. Mba mahafantatra kely ah zany hoe ahoana ny toetratran'reto Emirati na reto Qatari reto ao anatin'ny fandehany zany atao hoe haut niveau na izany atao hoe protocole na izany atao hoe mandray vahiny mihaja izany. Zao a, nasain-drareo a, de hoy le namako hoe manaova ozy izy tenue takandry zareo. Ok, aro a, raha nahita nareo misy sariko zay any manao an'le akanjo arabo reny, du moins emirati moa, satria zareo fotsy ny azy. De lasa nitonatonana ny vidy an'le izy, de hoy le ramatoa le mpivarotra zany hoe ah, tsy de mety ozy izy ty, tsy norme ozy izy le kiraro nanaovana azy. Taitra be ah, c'est un détail que j'ai pas vu hein, fa reto ozy izy ny kapa. Ianao zany tsy andeha tsena ry amin'ny fatifatina hoe. mpivarotra ry fa tary amin'ny Dubai Mall tary any tonatonana any tsena. Efa 300 dollars mahery zany aloha zany ny dirham, tsy haiko ny équivalent tam'izany, fa 300 dollars mahery le fitafy. Fa tonga teo am'le kapa amizay, jereko le kapa zany, ahoanako ary tona ohatrany tonga de pas moins de 1500 dollars io zany le norme. Noblesse oblige, de mividy anao. Ary tsy vitan'izay fa ozy le raha matoa hoe ny tena izy, ozy izy a, de non seulement kapa nanaovanao, fa zaho, ozy izy, tsy malala ny état ny tongotra ao, fa tsara ny dana manao pédicure, ozy izy. De zay moa ny tam'izany nanana salon de coiffure, fa niala tany Madagasikara de nanao pédicure, fa nanao ihany. Ary io ny traitement an'io koa de mbola hafa koa, tsy mitovy an'le tany an-tanàna, fa mbola luxe koa. Efa any amy 80 dollars any angamba ny lany tam'izay nanao ny tongotro io fotsiny, katsakatsaka tsara, milay tsara, mahazo aina tsara. Tonga ny soirée, ohatrany tsisy nijery ny kapa ty 1500 dollars, ohatrany tsisy nijery ny tongotra, fa ohatrany olona normal rehetra. Ary faly mimpanasa hoe: "A ah, ay kosa ianao tonga de ohatran'izao." Tonga avany ny olon-dehibe, tena hoe tsy tadidiko moa hoe, bon, tsy fantatro intsony na cousin mpanjaka na anina tam'izany tao am'le fanasana, fa olo lefa 200 mahery ny tao. Fa ozy ny mpiara-miasa tamiko tam'izany hoe: "Matoa ianao voaasa tamin'io, de tena revendralahy, re tiandralahy ianao, ary manana estime aminao izy." Teo aloha tonga de nanaitra anao hoe tonga vany le mpanjaka zany, tonga de tsy mpanjaka fa hoe cousin zany na ohatra zany, dralahy moa maromaro, tsy fantatra ntsony zay tena hoe iza amy mpanjaka na iza amy cousin na iza amy frère na ohatran'izany. Fa nindreo zany avateteziny ohatran'izay, fa manana pouvoir daoly. Tonga vany izy de efa tonga de efa garde du corps vaina ny tomobile, tonga de efa misy tapis eo amy varavarana eo mandrava tonga am'le salle. Fa efa aminareo manao an'io tapis rouge sy karazany io vo miverina zéro ny saiko hoe ary mbola tsy nahita tapis rouge a tany Dubai, hoe iny tapis rouge nandanan'le manam-pahefana rehefa tonga am'le toera anankiray anokatra, nandeha kabary, nandeha hipetraka eo ambony latabatra, fa bleu ciel no ampiasain-drareo na somary ohatrany crème anankiray zay. Tam'izany aho tsy nanontany satria tsy nieritreretiko hoe 13 taona après na 12 taona après iresaka an'io ny Malagasy hoe tapis rouge e, tapis zao hoe zao. De ohatrany tsy matiko lolo ihany le fandehan'le revy de zao, satria de kritika mafy be noho ny zavatra miseho a. Ary tsy omeko tsiny nareo, satria nareo mpikritika indray zany formateo anatin'izay sainareo, tsy afaka misokatra amina zavatra hafa ka mijery hoe ahoana moa ny ohatran'izao. Marina mihitsy ny tenin'ny président iny hoe mila mianatra protocole kely. Ary le protocole ane tsy voatery hoe ny pays occidentaux ihany na neny pays neny rosianina zao de tapis rouge koa ny azy. Occidental ane reny, ninonina lazaina aloha e, na de hoe ary amy sisiny ary ny pays occidentaux zany de rouge, ny sinoa koa arakaraky ny aniny, fa reto Moyen Ouest reto zany hafa ny azy. Averiko ny jerena ny document tamin'ny nandraisana ny Trump tany, raha tsy diso Trump koa invité tam'le AD, Abu Dhabi Sustainable Week. Sustainable Week, aleo atao tsara le prononciation fa manjary ohatran'ny henjana be le critique anie. De bleu ciel koa ny tapis efa mi-se rapprocher amy gris clair ary a ny tapis. Jereo any amin'ny YouTube any ny fahatongavan'ny Trump, de natambatra amizay le izy hoe arakaraky le critique anareo masiaka reny, déplacé ho inona tsy haiko. Trump eo zany tsy filoham-pirenena, tsy estimé zany hoe ny Arabo ve zany mbola mamely hoe zany hoe Trump ve zany nanao coup d'état? Je ne pense pas, hein. Fa io arakaraky le toerana sy le culture no tapis miainga eo. Zay teneniko anareo zay hoe ny anjareo bleu ciel zay signe signe ny hoe lanitra na gris clair, tena gris clair mihitsy, manakaiky ny bleu ciel zany na manakaiky ny fotsy zay ny andrareo. Ka raha hiady hevitra amizany nareo hoe naninona zay tsy nomenareo tapis rouge, nandeha vaky loha amizany nareo tsy nomena tapis rouge le président, de ohatrany hoe afa-baraka le firenena de président antsika zany. Za miteny anareo fa tsy mivaky loha amizany président, tsy nieritreretiny akory zany hoe afa-baraka le Madagasikara raha tsy tapis rouge neto. Tsy nieritreretiny Trump akory zany hoe tsy nomeny reto tapis rouge a. Ary ny mpanao gazety amerikana tsy nieritreritra akory ary tsy andeha hanoratra akory hoe tsy nahazo tapis rouge i Trump tany nino ty izy teo, tany Abu Dhabi. Tsy midika zany hoe maivana le critique anareo, mitombona le izy, fa vous vous êtes trompé de pays, vous vous êtes trompé de région, vous vous êtes trompé de culture et mœurs. Ny any zany menamena zany anie, raha ohatra any am'izany Abu Dhabi zany qui fait 46 degrés à l'ombre, vous allez évanouir avec le rouge que vous voyez sur le sol là. Misy dikany nanaovan'le olona lizy bleu ciel, misy dikany 46 degrés à l'ombre. Mba azonareo an-tsaina ve any am'izany atao hoe Dubai zany rehefa le tena mafana, ary période mafana be any zao raha tsy diso a, avoakanao amy tomobile ohatran'izao fotsiny tananao, tonga de may, tonga de may. Raha tomobile zany tsisy clim any amin'ny Emirates io, any Arabie Saoudite, any Qatar, ah, mihinany tady kiraronao anao a, raha rano 1 litre amy mahazatra anao sotrona, farafakely ny 2 litre ny rano sotrona any a. Zany hoe misy toetra tany zany tokony dinihana sy eritreretina aloha hoe fa maninona le izy no tsy rouge. Mba fantatro ve aloha hoe mafana zany menamena zany, ary ny reflété rehefa tratran'le masoandro be le hafanana iny zany de miverina any amy tavanao, misy réflexion. La réflexion indrindra zao le hafanana amy tobaky ery am'le tapis ery miverina any amy tarehanao. Adalan'ireny olo reny zany, na lehilahy raha miakanjo fotsy ambony ambany, na ny ao anaty slipiny ao raha fotsy. Inona ny dikan'le manao an'ity le akanjo mitebatebaka fotsy maivana ity? Mba tsy hidiran'le hafananana am'le vatana. Inona ny antony nanaovana kapa? Hoe kapa en luxe. Satria rehefa tonga ao am'le trano, de za aloha anaty tomobile zany, kapa mangatsiatsiky, à l'aise kokoa ny tongotra, tsy mila ba. Tonga an-trano, tonga de atsorona ny kapa, tonga de marbre ny trano, mangatsiatsika, mahazo aina tsara, mivavaka eo ambony tapis maintsomaintso tanora, tena tanora na manga tanora koa. Tiako hazavaina amintsika zany hoe zaho a tsy manome tsiny anareo aho, satria tsy fantatrareo le izy e. Fa na izany na ty zany ary, alohan'ny tenena mba manaova ihany, mangala tsy hoe rehefa manana smartphone ao a de lasa journaliste, na lasa hoe tonga de io zao ito zao. Misy olona tonga de mijery ito any amin'ny Chat GPT ianao, mijery an'io, tonga de hoe dikan'ny tapis bleu: sérénité, stabilité, modernité et paix et sincérité, intégrité. Zany dikan'le tapis bleu, hoe tena bienvenu koa ianao tonga am'le toerana. Bon, iny moa zany anankiray iny, mino fa mazava iny. Resaka valizy ny président so ihany, fa nyteny izy androany hoe izahay mihitsy ny nampanao an'iny. Lasa indray zalahy ny tany amy soto koa tokony savaina re olona e. Misy scanner anie ao Ivato ao e, scanner daholy anie reny valizy reny normalement, fa tsy fantatra aloha eo zany. Mila manazava indray ianao zany, président, hoe scanner ve ny valizinao sa tsy zao any. Ny zavatra hitako de zao, ary iverenako mako zay rehefa avy eo. Ity président ty mihaino ary il prend le temps d'écouter, hein, mais il réagit vite après. Fa ça ne se les critiques ne cesseront pas, président. Tsy mijanona io, président. Mihaino izy ary tonga izy de miréagir e: tany Dubai ianao tsy savaina ny valizinao, fa nitondra firy kilao anao io? Ara savay ozy izy eto mihitsy a io, savao. Tena tsy fanao reny a, tena tsy fanao reny. Fa zao, anisan'ny tena olona sarotra entina indrindra eto ambonin'ny tany zay hoa so ihany, fa tsy ny Malagasy rehetra, fa misy olona vitsivitsy karamaina anao feky tsy maty voalavo akibo, de io de mitady ny kritika fotsiny io. So ihany fa ko raha tsy vendra ny président ko olona gadrala, olona very ary amin'ny immigration ary, olona manana problème na ressource ry na alefa aty Madagasikara, de anaiky anjava izy, Amerikane ou pas Amerikane, tonga de mivaliny androany aa tsy nanome valiteny an'izany tsika zany very olona. De na izara hoe anao communication an'izany na anao éditorial an'izany eto, de tonga de hiteny hoe ianao kosa président nofy, ianao tsy mamely, anao tonga de nekenao lo izy, tonga anao de kopy hoe aza dininao fa miaramila aloha io olona io, tsy anaiky an'izany mihitsy izy. Nininona zavatra mety miangaze an'le firenena ka nimba azy, tsy hiditra am'izany izy, Amerikane ou pas Amerikane. Ka mihaino izy, de tonga de iny izy fa tonga de hoe tsotra be koa moa izy raha teo. Ary zay ny problème zay kosa aloha teneniko, zay ny problème amy président, tsy hoe ary ananina fotsiny eto, fa zay ny problème amy président. Président tsotra loatra, ary ianao avy aty ivelany zany tsotra loatra président, ary misy olona miexploité an'izany président. Tena io fahatsoranao io, misy olona miexploité an'izany à fond. Sortez quand même de temps en temps vos griffes pour que les autres comprennent que vous êtes militaire. Un homme de l'armée, donc de la rigi de quelqu'un de, ino ty izy teo, de respectueux aux valeurs et à la hiérarchie. Apetrao président, misy mieritreritra fa tena io fahatsoranao io de azo araraotiny. De izy mihitsy no nitsara tena io ary savao amle fahatsorany, olona tsotra be. Ino zao idirako amze volamena za zao, ozy izy zao idirako amze volamenanareo any. Ny amy mamaika anahako ny ampiana ny delestazy sy ny rano mandeha. Ampitombo ny rano mandeha. Lasa indray. Eto nareo, eto any tena andrasanareo. Nanao interview président. Comme tout bon malgache qui se respecte, il y a des fautes de français. Et comme à l'accoutumée, tonga dia mirarakopana ny critique. Marina kosa aloha. Ekena ny critique tompoko ary raisina sady mitombina. Raha olona zany te hivoatra dia manaiky ny observation ary manaiky ny critique, indrindra indrindra ho an'ireny olona manaja rehefa mi-critique ireny, mitady amélioration fa tsy manabatibaty fotsiny hoe vendrana zao sy ny karazany. Azavaiko le hoe vendrana. Efa notantaraiko ity tantara ity fa averiko. Rehefa nangataka ny filoham-pirenena tamin'izany hoe afaka miara-miasa amiko ianao, modia any Madagasikara. Dia niteneniko anazy hoe za anie tsy tia anao e. Taitra be izy fa le fahasahiako zany. Za amin'io mbola bandy kely, tsy hoe bandy kely fa tanora tsy anino tsy anino, aiza ny hoe tsy anino tsy anino fa mba nanana ny situation aho ka tamin'izany. Ary efa nanomboka fantany hoe zao zany Fleury Rakotomalala zany. Za hoa tsy tia anao, monsieur le président, satria tsy afaky ny hiara-hiasa aminao aho raha mbola mipetraka anatin'ny foko aho ny alaheloko aminao. Qu'est-ce qui se fa misy inona hozy izy? Za hoa tao anatin'ny mbola velona iny dadan'inga ny Rado Rafanomanana. Proviseur anay izy tao amin'ny lycée Rabearivelo. Ary izy no nametraka an'izany atao hoe classement ana mpianatra hoe reto elite, reto zany le mahay, reto le major, de miaraka classe anankiray. De mba ohatran'ny mba hoe nahay ny tena zany tamin'izany, de tao anatina classe-na major, nanomboka seconde, première, terminale. Ary tena major an. Note 14 zany, ahoana moa filaza zany? Farany zany taminay tamin'izany. Fa les gens, les notes avoisinaient autour de 19, 20, 18 zany efa tsy mezan'ny olona zany. C'est, on va dire, c'est banal, c'est habituel. Zay hoa nangataka bourse, monsieur le président. On était 29 hoa tao amin'io classe-nay io. Rehefa mivoaka ny mention tamin'ny gazety hoa, ny série D, de zay daholo no teo devant teo hoa. Natrany amin'ny mention très bien raho. Fa tsisy nahazo bourse hoa zay naray ary. Tsisy nahazo hoa. Misy namanay zay hoa tena zany tena atao hoe génie. Ary io zay no manao cotisation an'io. Fidanana ny sakafo ny atoandrony. Ny cahier an'io papier hygiénique. Angalarina, tamin'izany manko ny papier hygiénique io mety ho an'izay tsy mahafantatra. Tamin'ny andron'ny Rosianina zany. Après, papier hygiénique papimady. Matevina azo anoratana, azo atao cahier. Marary mihitsy ny fitombenana tratran'izany a. De maka papier hygiénique angalarina any amin'ny WC amin'ny mpampianatra hoa no ataon'io olona io cahier, ary stylo-ny crayon fohy kely ohatran'iny crayon. De zay manao cotisation. Zany olona zany hoa nahazo mention très bien. Moyenne bac 18. De io Ratsiraka zao no navaliny anay, navaliny anahy. Normal be nareo ozy izy raha tsy nahazo bourse, fa mbola tsy tezitra ohatr'izany aho. Mbola tsy tezitra ohatr'izany aho. Fa notohizany le phrase. Azonao an-tsaina ve ozy izy fa, satria zany teny zany e, olona délibération ve hoa no alefanao, nalefanareo nandeha nianatra any ivelany daholo, Allemagne, Cuba, Russie sy ny karazany tam'izany moa no tena malaza, Roumanie, Hongrie. Normal nareo ozy izy raha tsy nahazo. Mba azonao an-tsaina ve ozy izy fa vao miala kely même pas 30 kilomètres an'Antananarivo. Mba azonao an-tsaina ve ozy izy fa any amin'ny faritra ny ankizy mandeha 5 kilomètres, 10 kilomètres à pied mandeha mamonjy toeram-pianarana. Nareo ozy izy eto Antananarivo, etsy ananiny etsy ny bibliothèque, etsy ananiny etsy feno ny fitaovana ahafahanareo mianatra, ary raha nareo no tsy mahay de nareo mivendrana indrindra ozy. Manana atout be dia be nareo ho tafita ary ho tafavoaka noho ny zanaky ny faritra ozy. Tsy nateny ihany aho satria marina ny teniny tamin'izay. Eny ary aho fa dia aleo aloha za hieritreritra monsieur le président. Rehefa mpanolotsaina ny premier ministre Ravelonarivo a, tsy officiel, za Ravelonarivo, général. Zao le ty ozy a. Tantarain'ny président anay ozy izy ny taminareo nihaona voalohany hoe ahoana. Mpialahy zany hono saika tsy niara-niasa taminy. Noho ny antony ohatran'izao, ny antony ohatran'izao. Fa aleo tantaraiko amin'ny lafy fiainako ozy izy. Mba manana repos kely zany zay ao amin'ny primature dia notantarainy. Taitra be aho hoe tantarain'ny président tamin'ny vadin'le rangahy ty mihitsy zany ny zavatra nataoko. Zao no teneniko an'lah ozy izy. Za le ty taloha mandeha mianatra. Tany Ambilobe tany io nanonanona tany. Mbola iny nga Ravelonarivo. Nandeha nianatra ozy izy, mandeha amina kilomètre, 10 kilomètre. Taty aoriana miala mianatra alatsinainy, de mody zoma maka vatsy, de mandeha tongotra lavitra be ihany. Tonga amizao ihany anefa ozy izy. Zao ny fianarana vitako, zao ny fianarana vitako, zao ny fianarana vitako. Inona ny ifandraisan'izay amin'ilay zavatra teneniko? Zao teneniko anareo an. Raha olona avy any amin'ny faritra no miagaoaga amin'ny teny vahiny, mandefitra, mandefitra. Satria nampitaina tamiko izany hoe tsy évident ny zanak'iny faritra ho tafavoaka amin'ny fianarana. Tena mila abnégation, persévérance, ary tena hoe tena anao tsy eritreritra afa-tsy ny hoe tafita amin'ny fianarana. Izay ny combat an'ireo olona ireo. Ialana am'le ino ty izy teo, le fa misy terme zay fa passez-moi le terme. Ao anatin'izay le fa andao tenena hoe fahaverezana nga na hoe fietahana ao anatin'le fiainana zay, misy terme vazaha zay fa adiniko le izy. Tiako tenena aminareo hoe tsy moramora ho an'ny zanaky ny faritra ny tafita ary tafavoaka amin'ny fianarana. Normal be raha misy handicap quelque part. Za tsy miteny hoe pardonneko fa mi-comprendre. Fa raha ho an'ny zanaky Arivo kosa, ho an'ny zanaka Antsirabe, ho an'ny zanaky Fianarantsoa, ho an'ny zanaky Tamatavy, ville daholo zany teneko zany, ho an'ny zanaky Mazanga, Diego, ville daholo zany teneko zany, Tuléar. Raha reo kosa no tsy mahay de efa hakamoana. Eo zany ianao mila mijery ny tantaran'le olona hoe taiza ty olona ty no lehibe, ahoana ty olona ty, ahoana ny parcours-n'ity olona ty, malgré misy parcours académique, hitanao foana hoe misy faille, hitanao foana misy tsy mety. Ny zava-doza de zao, le olona tsy mahay miseho mahay, ino no tena manahirana amin'ny resaka aminy? Za nefa miteny aminareo, raha ny fahitako an'ity président ty, manaiky dona izy, ary mataty dona izy, ary izy ao anatin'io mataty dona io, miezaka izy ato ambadiky, mikombaka izy ato ambadiky. Donc le gars, à mon avis, c'est quelqu'un qui est, ça ne se dit pas mais je vais le dire, c'est quelqu'un qui est perfectible. Ilainy zany reny critique ataonareo reny. J'espère et je souhaite. Ilaina. Fa aza mieritreritra nareo hoe tsy ilaina. Fa zao kosa aloha, ho an'ny sasany zay manavendravendran'olona, manambanimbany olona, reny kosa dia mety hahita an'i Jakoba. Mety hahita an'i Jakoba satria tsy manaja. Nareo zao mieritreritra an'izany teniko zany hoe, ah, tena mandoka an'le président Fleury. Ah, ah, raha tena mihaino nareo, tena miteny aho hoe raisin'le président le critique anareo, de vous allez voir, il va s'améliorer. Il va, en même temps zany ny conseiller anazy hoe mangala cote. Parce que amin'ireny zavatra ireny raha ohatra anao zany eo, personne n'est formé pour devenir président. Na izaho ty ara capable mahavita faute grave koa rehefa tonga amin'ireny. Satria le pression henjana be. Le fanontaniana tsy ampoizinao tampoka. Ianao fakomaly tsy nieritreritry ny ho filoham-pirenena. Propulsé tampoka devant la scène ianao. Comment vous allez faire? Avadiko le izy ataoko psychologie inversée. Za zao miresaka aminareo de na za raha mihaino ahy leo aho. Ny ankabeazan'ny zavatra teneniko de amin'ny teny frantsay daholo. Satria tsy mahay teny gasy firy. Tsy tonga aty andafy de izy eto hoe tsy mahay teny gasy firy. Efa ela zany, efa fantatry ny olona efa ela zany. Hoe ianao miteniteny foana rehefa miteny malagasy. Satria tsy fotoko. Tany amin'le lutin zay nianatra tamin'ny taloha, tamin'ny mbola maternelle jusqu'à anina de nianatra amin'ny teny frantsay. Efa firy taona aty amin'ny fa ino ty izy teo, 12 taona vao nanomboka nianatra teny malagasy. Manoratra ianao be de za zao rehefa manoratra ary am'ireny teny malagasy ataontsika ireny, na inareo reo koa ary e. Tsy ray na roa hitako misy faute mbola voako ara ny sasany. Zany hoe on est une génération tsy fantatra ntsony hoe vazaha ve reto olo reto sa gasy sa inona. Ampitenenina vazaha atao tsy de mahavoa loatra. Ampitenenina gasy vao mainka vendrana be. Tsy maintsy misy mifangaro. Jereo nefa le président miteny malagasy. Milamina tsara, tsisy teny frantsay mihitsy. Na za raha mitsiririta hoe tena sambatry le ry le. Tena sambatra. Donc mitombona sady azo raisina ny observation anareo, fa za mino ce président là, il va le prendre positivement. De rehefa mba mandefa observation ohatrandray zany, mba ataovy amy fomba milay, fa ny sasany ne zarana nisan'iny faute iny e. Ianao kosa ve ny aina firy taona teto Antananarivo e? A teto Antananarivo ianao niteraka, mandeha am'ireny soirée UP, jet set e ianao, ara mizesta hoe jet set, nefa mitana coupe-na champagne ara tsy hainao. I Andry Rajoelina ny teneniko io, azafady kosa e, azafady e. Raha brillant zany tsy mahay mitazona coupe-na champagne, tsy mamely amy brillant namako a, namako mako izy iny, de domiko moramora izy hoe tsy ohatran'izao le ty fa ohatran'izao, de mba kopy a. Fa ny olona miezaka zany ao anatin'le revy, fa misy olona miainao anatin'le izy tsy fantany akory le izy. Eo ny différence entre ny hoe il y a celles et ceux qui veulent progresser, mais il y a celles et ceux qui stagnent. Oligarque e, hoy e, multimilliardaire e, nefa atao maty mipozy fotsiny, ateratery ery le pateky. Fa nga iny nisy inona na snobisme? Le snobisme, c'est un état d'esprit, c'est une éducation. Sur ce, je vous laisse. Manana fahendrena ary maiza ny fanaja. Mety ny kritika, tsy mampaninona, mitombona sady azo raisina. Mandra-pihaona daoly. En plus anie zao e, andrasa faranako ty le akira ty ne ka miasa e, miasa ane le bandy ty e, miasa. Ovina izy miala atao Antananarivo? Ale andana ny izy taiza aby nareo? Ary raha tsy diso mbola Anterarivo, de mbola hisy déplacement koa après zay, quelques jours après. Ry Fleury Rakotomalala koa efa manomana ny aty a Frantsa. Tany azo fa sarotra amy mila de efa mikoza zay ho anareo le tsy maty voalavo kibo reny. Aleo mitony tena de mireconnaître hoe mahe milamina. Za ndray aloha tena tsy afeniko e, zao teneniko anareo. Nanohatra an-dRavalo aho a, fa rehefa hitako fa miasa le cowboy, ataoko hoe cowboy satria mbola ao anatin'ny fatandrano mihitsy izy tamindreny. Oh, sarotra ny anongana an'ity hoa, sarotra ny anongana an'ity bandy, miasa ty bandy. Tsika zany engany e. Ary zay mahatonga anahy manampy an'ny président am'izao fotoana zao. Misy zavatra hitako ao aminy a. Fa mbola tsy voasokako tsara. Tsy mbola voadefiniseko tsara. Fa zavatra hitako dia izy aloha dia miasa ary perfectible izy. Fa raha ohatra kosa miainga sy mitombina ireny hoe resaka magouille e sy ny karazany ireny dia tena teneniko anareo fa za ny voalohany hanohatra azy. Voalohany hanohatra azy aho. Ary za tsy ho ela hangataka interview. Tena nangataka mihitsy aho hoe Ornga Kofali, ohatran'ny zandriko manko izy iny e. Tsy afeniko anareo zany, ohatran'ny zandriko ny fitondrako azy iny. Tamin'izy voasambotra ary nigadra tany Tsiafary zalahy an. Kamisy an, Stéphane, Miko an, ary Kofali Daya. Maromaro zareo voasambotra tany, tany koa ry Rabefaniraka. Dia ny zavatra tena ni-impressionner anah dia zao, gros poisson tsisy hita. Et moi j'aime bien défendre les causes impossibles. C'est là où j'ai commencé à faire leur connaissance. Tantarao amiko daholo a. Afahako manana élément hiaro anareo. Dia jereo tsara, tany amin'ireny fotoana tany am-pigadrana ireny izy ry zareo, tsisy te hahalala an-dry zareo. Fa teto amin'ity ihany, teto amin'ity editorial ity ihany no niaro an'izy telo lahy. Fantatr'izy telo lahy izany. Fa raha ohatra kosa ilay izy sanatrian'izany, miverina amin'izao fotoana izao ka misy ary mitombina, dia eto no voalohany indrindra hamely an-dry zareo ary hiteny. Fa saingy izao, tsy afaka manao an'izany tsika raha vao tsy misy porofo. Aleo hazava satria henjana ihany ary mbola mi-souffrir amin'izany tsika. Ny fanenjehana ara-pitsarana satria ny avocat lafo. Tsika koa tsy afaka maka avocat n'importe qui satria vidik ary za vidim-boninahitra. Manana ny rang social ny sy ny notoriété an'ity ty fandaharana ity. Ary zay no mahatonga ahako miteny anareo hoe aza misalasala mandefa vola e, mametraha kely e, aza avela ny totakely ny hibahana amin'ity fandaharana ity e. Rehefa ny totakely ne manome dia mazava ho azy tsy afaka mamely azy ianao e. Oui. Ary misy ny manome a. Oui, tena tenenina izany. Za ve moa mamenatra? Matoa misy izany dia tsy ampy ny omenareo. De faute-ko ve faute-nareo? Anareo anie ty fandaharana ty e! Fa tsy anah e! Ndao ary a, veloma tompoko a, misaotra betsaka, mandra-pihaona daholo, samby ho tahian'Andriamanitra, veloma tompoko.